Faly manolotra ny fiarahabana tompoko lahy sy tompoko vavy. Mbola hita amin'iny fari-dranomasina atsimon'i Madagasikara iny hatrany ilay front lehibe iray ary saiky rakidrahona eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Vokatr'izany dia ny volon'androm-pahavaratra no mandrafitra ny andro manerana ny Nosintsika. Toy izao ary ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha-30 ny volana novambra 2016. Hanorana tandrifin-drahona ny faritanin'Antsiranana sy Mahajanga ary ny faritanin'i Fianarantsoa. Holalovan-drahona kosa ny faritanin'i Toamasina sy Antananarivo. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia saika hipoitra manerana ny Nosy ny orana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka, afa-tsy ny faritra Sava sy Analanjirofo ary ny faritanin'i Toliary no ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Mikasika ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso indray dia tsy dia nisy fihetsehany firy, 14 hatramin'ny 16 degre no amin'ny aty amin'ny afovoan-tany ho amin'ny rahampitso maraina, faritry morontsiraka kosa 22 hatramin'ny 25 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia misy fidinany kely ny maripana, 33 degre ny ambony indrindra any amin'ny faritra Maevatanàna iny. 24 hatramin'ny 26 degre kosa ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Manodidina ny 30 hatramin'ny 31 degre celsius ny faritra avaratr'i Madagasikara raha 27 hatramin'ny 30 degre ny any amin'ny tendrony atsimo. Dia raha mikasa hivoaka ivelan'ny Nosy indray ianao, hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any faritr'i Johannesburg sy Paris any. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Milan. Ho lalovan-drahona ny faritr'i Bangkok any fa ny faritr'i Nairobi no ahitana orana tandrifin-drahona malefaka. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina, hibaliaka be hatrany ny masoandro amin'ny rahampitso any faritr'i Maurice sy La Réunion. Ho lalovan-drahona any Comores, ny faritr'i Seychelles no ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy no azo naroso antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao indray izay ho amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.